médico-novateur de Madagascar, ISPN-MAD, Université internationale professionnalisante, travail, exécution, réalisation. ISPN-MAD, filière aide-soignante et secrétaire médicaux niveau BEPC, Boulamtoun Fisuratananarana, ISPN-MAD, filière aide-soignante et secrétaire médicaux, Manulta Wanao Nivao. Boulamtoun Fisuratananarana ao amin'ny cours CEPE Black Bataille Ambomandam, sy ny CEPE Mangarivitra 10 metatra mialany Brown Fokontany ny Mangarivitra, ny cours BEPC sy ny BAC, série A, CD, cours CEPE manolotra ho anao. Agarbaty tsara, agarbaty refresh sy agarbaty frutella, antra voankazo maro isan-karazany manolotra ho anao. Betsaka ny olona misy bay vokatry ny hafanana sy ny fiakarany rano maloto teto Mahajanga amin'izao fotoana izao. Na tratra omby alatra ny tanora manao fiambenana eny amin'ny Fokontany tsara rano ambony vakiparitra faharoa ny alarobia alina teo. Efa mivoaka ny daty ny fanadinana sy ny fandraisana ny antota taratasy rehetra ho an'ny CEPE sy ny BEPC eto Mahajanga. Olona mianaka indray no lanin'ny biby tao amin'ny distrikany Mariarano. Ireo no lohatenim-baovao arahintsika amin'ny Tizoma ity, tatery ny Willy Menjanahary. Zoma fa 17 ny volana janoary, 20 tompoky lasy tompoky vavy, miarabantsika rehetra satokoana ambaravarana tonga soa, atao anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao eto amin'ny radio telenakay amin'izao atoandro izao. Manasantsika rehetra anaraka hatramin'ny farany ny antsipirim-baovao. Ny tontolon'ny fahasalamana avy hatrany anisany aretina mampametra-panontaniana ny maro fa indrindra ny ray aman-dreny ny ankizy, ny fisian'ny bay eny amin'ny androna amin'izao fotoana ny mafana sy ny rotsakorana izao. Nanao fanadihadiana ny mpanao gazetinay nanontany ny mpitsabo amin'ny mety antony sy anarany ilay aretina izay mahazo ny olona fa indrindra eny amin'ny androna no tena ahitana io bay io. Arahantsika ny fanampanazavana iarahantsika amin'ny Judith Rachel Rakotovao. Bay amin'ny hoditra, mirofotra amin'ny vatana, miaro fanaviana. Ireo no roa ampatelo ny aretina miseho amin'izao fotoana izao. Raha ny fanazavana ny tompon'andraikitry ny fahasalamana eto amin'ny distrikany Mahajanga voalohany. Aretina mpiseho ireo amin'ny fotoam-pahavaratra, fiakaran'ny rano sy mampafana ny andro. Ny antony mety nahatonga izy ireny dia tadiditsika tsara tamin'ny fotoan'andro. Nisy an'ilay rano be vokatry ny rotsakorana izay somary mafy teto amintsika dia fantatsika tsara fa reny rano reny dia rano maloto. Taorianan'ireny maro ny olona tratran'ilay atao hoe infection cutanée ary ho an'ny sasany ara surinfecté zany hoe nanjary nisy baibay ilay vatan'ilay olona tratran'ilay loto nitsoboka tany anatin'ny rano dia mifindra izy ireny mipoaka ilay izy dia misy ranorano izay dia mifindra jusqu'à any amin'ny tarehy any tratra daholo. Io moa ny toe-batan'olona tsy mitovy. Ho an'ny sasany dia indraindray izy ireny tena teraka misy fahasarotany izay ilay atao hoe surinfecté, misy nana mihitsy ao anatin'izy ireny dia miteraka fanaviana amin'ilay olona. Fa misy ihany koa fampikasoana, ohatra zaza kely samy milalao eny dia vaky ny bain'ilay ray dia misy ilay rano avy ao, misy an'ilay mikroba mifampikasoka dia mifindra amin'ny namana. Zay ny antony an'ny faharoa mety azahoany. Ny antony fahatelo, tsika izao ao anatin'ny vanim-potoana mafana, misy orana fa mafana, dia misy ny hoditry ny olona sasany tsy mahazaka an'izay hafanambe izay dia misy an'ireny ohatry ny voapana reny fa ho an'ny sasany izy ireny lasa bavata reny dia ohatry ny moina be reny mihitsy ilay izy na ohatry ny raha hoe voakekitra moka reny nefa rehefa avy eo melehibe dia misy rano vaky ilay izy dia misy rano ao anatiny ao. Manana vahaolana sy manentana ny olona rehetra tratran'io aretina io ny mpitsabo. Ny tokony atao aloha zany voalohany dia manantona ny tobim-pahasalamana raha vao misy izay ilay
baibay amin'ny vatana izay fa tsy manao dokotera tena any. Ny faharoa manarak'izay mandram-panatonana aty zany a dia rehefa misaika dia aza misaika tsony amin'ireny savonety isan-karazany ireny fa misaika amin'ny savony nosy. Dia etsika zany a dia mila mitandrina tsara amin'ny rano ampiasaina fa indraindray arane io ranorana io tatazantsika io a satria izy iny a misy mandalo amin'ilay taolina aloha na misy mipetraka eo dia tsy misarona dia idiran-draha maloto dia misy vatan'olona tsy mahazaka an'izay dia mila mitandrina amin'izao a fotoana ny fahavaratra izao satria fotoana mahabe ny aretina. Manampy ny olona mba tsy ho tratran'io aretina io ihany koa ny fanadiovana ny vatana matetika sy ny fampiasana rano madio. Ny zava-misy eny amin'ny fokotany ny tsara rano ambony kosa amin'izao fotoana izao na hitambokany ny fiambenana alina nataony ireo tanora eny amin'ny fokotany ny tsara rano ambony. Ny larobi lasa teo iny dia nahatratra omby iray izay mbola tsy fantatra ny tompony atreto ary tafatsoka ireo olona nitondra omby ireo raha ny fanazavana voaray nazana tsy zany mbola mitohy ny etsika fampandrina fahalemana ataony tanora eny an-toerana amin'izao fotoana izao. Nanao ny fanadiadina Judith Rachel Rakotovao. Omby iray no voatazon'ireo tanora manao fiambenana eto amin'ny vakiparitra faharoa fokotany tsara rano ambony ny alina alarobia 12 janoary 2024 teo. Nandositra ny olona nitondra n'ity omby ity rehefa nifanehitra tamin'ireo tanora raha ny fanazavana. Zay eto mantsy manao couvre-feu dia misy ny groupe A, misy groupe B, misy groupe C, misy groupe D. Ny groupe D man natratra azy. Olona 3 laro nitondra n'ity omby ity. Dia nataony zalahy zany zay nazona an'ilay omby. Ka tratra nisy naratra tena ady be tamin'izany natorabato nitora namaly ilay mpangalatra omby. Dia azony zalahy ny omba ilay mpangalatra tonga dia lasa. Ny tena zavatra tsara ilay omby tratra mba mafaly ny tompony. Na eto zany a sécurité mahafinaritra e. Tena faly miasa marina zalava tsy makamaka taratasy fatany. Fa ny zavatra nagaga zany ny mpangalatra koa ny tena nandrasany ateto. Sy ny zay manao zavatra tsy manjara koatran'izay koatran'ny hoe mpamosavy. Ny omby indray ny tratra. Tsy fantatra ny tompon'ity omby ity ambenan'ireto tanora ireto eto amin'ity tokotany malalaka ity izy mandra-pisiany vahaolana araka ny fanapahan-kevitra ny arahan'izy ireo tamin'ny tompon'andraikitra eo anivon'ny fokotany tsara rano ambony. Ka zao zany ny avatra amin'ilay tompony omby, ino ny ombinao arenanao. Mety fa miasa aloha izany zay ombinakay. Mandeha contrat ambadika any izay mahita omby ka atao karahan'izao. Tsy fantsampo izy mihitsy ateny omby. Za mino fa lavidavitra io tompony omby io. Fa tsy hita-kaikiny raha takaikinay fa hitan'ny tompony. Ino ny ombinao tompoko? Hoentiny taratasy fa tsy anay izy io fa anao. Fa ny angavinay tompoko, malala fomba anao tompon'ilay omby. Fantatra anao ngamba ny tiako lazaina amin'izay. Mandray anjara amin'ny fiambenana ny tanànan'izy ireo ny tanora eto amin'ny fokotany tsara rano ambony mba hialana amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Izay ny zava-misy eny amin'ny fokotany ny tsara rano ambony. Fa ao tanterana ny lahady fa 7 ny volana janoary ho avy izao ny fambolekazo faobe ho antsika eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Araka izany dia ny taomina ny rehetra mba handray anjara amin'ny fanatanterahana ny fambolekazo. Ao anatin'izay ihany koa dia manao antsoavo ho an'ny ireo tompona fiara sy ireo mpamily rehetra eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Ny prefet ny Mahajanga mba hanamora ny fitaterana ireo olona hanatanteraka ny fambolekazo izay tafiditra ao anatin'ny fanambiny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara misy amin'izao fotoana izao. Horantsika ny fandraisam-peo eo amin'ny sariny Anise Rasimandimby. Efa nisy fivoriana ny arahany manam-pahefana sy ny tompon'andraikitra ara-panjakana eto Mahajanga niaraka tamin'ny sampandrarahany fitaterana sy ny ATT teo ihany koa ny kooperativa sy ny tompon'ny fiarakodia. Ny antony fivoriana natao mba hanamorana sy hanomezana fiarakodia hitatitra olona amin'ny fambolekazo sy hanamorana ny fitateran'olona andeha amboly azo amin'ny fotoana io. Izay no nambara ny prefet ny Mahajanga nandritry ny fampiantsoana mpanao gazety izay notanterahiny ny alakamisy fa 12 ny volana janoary teto amin'ny bureau ny prefecture ny Mahajanga. Manao antsoavo manokana ho antsika mpitatitra indrindra ny tompon'ny fiara
satria efa misy ny fandaminana niarahana tamin'ny taleparty ny fitanterana ny avy ao amin'ny ATT ny avy ao amin'ny commune Ambonivohitra Mahajanga niarahana tamin'ireo coopérative ka eto dia miantso atsika tompony fiara manokana mba hanamora ary hanome ireo fiara fitanterana mba hafana mitatitra indrindra ireo mpianatra na ny avy any amin'ny anjely manontolo zany na université na ny avy amin'ny sekoly miankina sy miankina amin'ny ambaratonga faharoa. Famorana no angatahana satria raha-panjakana no hotanterana amin'ny alahady io. Avy eo amin'ny lapan'ny tanàna ny fiangana manomboka amin'ny 9 sasany maraina vinavinaina mahery ny 5,000 ny olona ho avy amboly azo amin'ny andro io ka zanakazo 100 natokana ho an'olona iray. Dia manatitra ny fanasana ny olom-pirenena rehetra mba ho tonga indrindra moa zany ho atsika eto amin'ny commune Ambonivohitra Mahajanga sy ny any amin'ny reo distrika rehetra satria raha ny fandaminana dia any distrika Mahajanga voalohany sy faharoa ny toerana ao Maharogo zay amboletsika zanakazo mahatratra eo amin'ny 500 sy ray tapitisa eo zany na hoe 1,500,000 plan no hotanjona. Efa nisy ny fionana isorana an'ireo ray aman-dreny am-panahy amin'ny FFKM fa tsy naneo fanakanana na fanohanana na dia hoe andro alahady ara noho ny fandaminana miaraka amin'ny fanjakana foibe no anaovana ny hoetsika tana maro andron'olom-pirenena atokana ho an'ny fambolekazo faobe io. Ny zoma 17 janoary tokony handalo eny amin'ny sampandrarany tontolo iainana ny olona na ny sampandraram-panjakana sy ny tsy miankina amin'ny fanjakana ny fikambanana mba hijery ny faritra natokana ho azy ireo ho volena zanakazo. Marina fa faritra 300 no efa vonona anaovana ny fambolen-kazo eny Maharogo ho iatrany ny prefet Mahajanga. Amin'ny lahady fa 7 ny volana janoary ho avy izao amin'ny 9 maraina ny fotoana miarahana miainga miazo ny Maharogo anaovana izay fambolekazo izay. Fa eo amin'ny tontolon'ny fampianarana kosa dia ny 7 ny volana Jolay ho avy izao no anaovana ny fanadinana CPE ato anatin'ny Cisco ny Mahajanga voalohany ho an'ny taom-pianarana 2024 raha ny 20 hatramin'ny 17 ny volana Jolay kosa no anaovana ny fanadinana BEPC ato anatin'ny Cisco ny Mahajanga voalohany ao anatin'ny ity taom-pianarana ity. Manoloana an'izay dia efa misokatra ny fandraisana ny antota taratasy ho an'ireo mpianatra anala ireo fanadinana ireo nanao ny fanadiadina sitraka Rarinjatovo. Anomboka ny 20 ny volana janoary ka hatramin'ny 17 ny volana aprilo avy izao ny fandraisana ny antota taratasy ny ireo mpianatra anatanteraka ny fanadinam-panjakana CPE sy ny BEPC amin'ny tsy taom-pianarana 2024 ity. Misy ihany koa ireo daty voatondro ho an'ny fanadinam-panjakana CAP sy ny CAE EP. Raha reo fanadinam-panjakana anankefatra lehibe moa zany ny CP6M, ny BEPC, CAEP ary ny CAPEP dia araka ny voalaza teo fa efa mivoaka daholo ny daty izay fandraisana ny dossier sy ny fikatoanana zany ary indrindra ny daty anaovana ny fanadinana. CP6M moa zany ny ouverture sy ny clôture ny inscription dia manomboka ny 20 janvier 20 janoary ka miafara amin'ny 3 avril 2024. CPE sy ny BEPC miaraka. CPE zany vina ny daty anaovana ny fanadinana dia ny talata fa 7 Jolay 2024 ary ny BEPC kosa 20 ka hatramin'ny 13 Jolay 2024. Mandeha antsika vina indray CAE EP ny daty fanaterana ny fametrahana ny antota taratasy mahakasika an'izay fanadinana zay zany dia ny 11 ny volana Mai ary miafara amin'ny 13 ny volana Jolay 2024. Ny daty anaovana fanadinana kosa écrit moa zany mazava ho azy
dia androandro fa 20 ka hatramin'ny 17 ny volana septambra. Ny CAP EP kosa dia manomboka ihany koa amin'ny 20 ny volana mai ary ny afara amin'ny 20 ny volana jolay. Ny andro anaovana ny fanadinana dia 17 ka hatramin'ny 20 oktobra écrit ihany koa eo. Ny alakamisy 19 ny volana janoary teo no voalaza fa nahavoaray ireo naoty ireo ny avy eo anivon'ny Cisco ny mahajanga voalohany. Dia eto zany vao omaly le 16 janvier tonga teto am-pelatenanay ny fanambarana ofisialy izany daty zany araka ny arrêté numéro 646 barra 2020 MNTP. Dia efa ato io zavatra io mba tiana aparitaka amin'ny sekoly rehetrarehetra izy io na ny miankina zany na tsy miankina. Areto manararoatra manitsikely ny information izay niparitaka tany amin'ny enao manjery sasansasany angamba misy tsy fitoviana amin'le arrêté izay officiel eto am-pelatanana zany zavatra zany. Tsara tsindrina trany fa ny 7 ny volana jolay taona 2024 no andro voatokana anatanterahana ny fanadinam-panjakana CEPE 6e ary ny 20 ka hatramin'ny 17 ny volana jolay kosa ho an'ny fanadinam-panjakana PEPC. Manambahiny ny fotoanany fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao ry zareo avy ao amin'ny faritra Melaka mikambana ao anatin'ny fikambanany fizafam izay no fomba filaza azy eto indrindra atantsika ny Ramatoa Edison Namia izay filohan'ny fikambanam-behivavy avy any amin'ny faritra Melaka. Eo ihany koa Désiré Manakay izay filohan'ny fikambanana teo aloha ary izy ireo anazava amintsika rehetra ny tokantrano any mikasika ny fivoriana izay tanterahana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Miaraba anareo tompoko, tonga soa ato anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao. Monsieur Eli, miaraba ny mpiaino sy ny mpijery antsika ihany koa. Misy ny fivoriana izay ho ataonareo amin'ny lahady 7 ny volana janoary ho avy izao. Ahoana sy ahoana no mikasika ny fivoriana, aiza ny toerana anaovana azy? Ya, raisiko aloha ny fitenena dia voalohany indrindra miaraba ny vahoaka ny Mahajanga, surtout moa ny vahoaka ny faritra Melaka izay monina sy mipetraka eto Mahajanga. Miaraba anareo ihany koa tratra ny taona vaovao satria mbola tsy tara fa vaovao ny taona, misy amintsika maro amintsika no mbola tsy nifankahita dia hitondra soa fanambinana fahasalamana surtout ho antsika mianakavy ity taona ity. Marina tokoa ny misy hetsika ataon'ny fizafaminy tsy dia inona loatra izy io fa fanavozana ny fitondramana ao amin'ny fizafamina satria araka ny fitsipika dia isan'ny 2 taona ny mandat ny bureau izay mitondra ny fizafamina ka feno io 2 taona io tamin'ny 17 décembre 2019 teo dia iroso amin'ny fanavozana ny bureau zany dia hisy fifidianana atao amin'ny 26 janvier 2020 zao ao amin'ny EPP Fiofio. Fa mbola eo moa Ramatoa Présidente Namia nazava mikasikasika ny antsiprian'izay fa zay fotsiny no anentananay antsika rehetrarehetra hisy mialohan'izay dia hisy fivoriam-be atao amin'ny alahady izao ao amin'ny EPP Fiofio fa amin'ny 26 ny fifidianana fa amin'ny alahady 19 zao zany ny karazana préparatif aminazy io ataontsika amin'io fifidianana io ka dia manentana antsika rehetrarehetra mba tonga maro amin'izany fifidianana zany. Ety ihany ianao ny filohan'ny fikambanam-behivavy avy amin'ny faritra Melaka, olona ohatrany ahoana no afaka mamonjy izay fivoriana izay? Manampody ny fiarabana fa nataon'ny présidente eo araka isafan'ny présidente eo moa zany amin'ny alahady 7 volana janoary 2024 anaovantsika ny fivoriam-be anomanatsika ny fifidianana. Ny olo afaka manatrika le fifidianana voalohany zany tsy ankanavaka zay tsika iaby avy amin'ny faritry Melaka. Ny faritry Melaka moa tsindriko eto misy an'le distrikany Morafenibe, Ambatomaity, Antsalova, Besalampy,
mainty rano ary ary moa i tamborano zay anisany commune anaty ireo rehetra reo zany itsika iaby zay mahatsapa fa baka amin'ny distrika iaby reo zany no kehitsika amonjy ny fivoriana bevata zay anomanatsika ny fifidianana zay tao zany amin'ny fivoriana amin'ny lahady 17 janoary fa fifidiana amin'ny 20 ka ny fiaviatsika maro no hafahatsika manatanteraka sy hafahatsika mamolavolana zay tokony ataotsika amin'io fivoriana io. Ahoana ny ireo olona zay mbola tsy ao anatin'ny fikambanana nefa ny te maniry ny te hiditra ao anatin'izay fikambanana izay avy any amin'ny faritra melaka izay? Dia mbola misokatra araka ny tenin'ny madame Namia teo, misokatra ho an'ny rehetrarehetra na même aza tsy avy any amin'ny faritra melaka igny fa niasa tany nandalo tany dia raisina an-tanam-boly fa mila manaraka an'ilay fisika fotsiny fa dia mandray an-tanana ny rehetrarehetra mahitsy ao tsy mialon-drafy zany ny fikambanana fizafama ao aminay ao. Dia tsy haiko marina zany fa ny fandehany ataontsika hoe fifidianana moa dia misy fombafomba nataonay ny raisinay zany natao karazana fifandimbiasam-pahefana zany amin'ny distrika zay lehibe ny distrika amin'ireny zany no mitondra ka anjarany tamborano amin'izao fotoana zao no olona hofidiana sy manolotra kandida amin'io fotoana io ka dia tongava maro nareo tamborano fa anjaranareo koa zany raha araka ny fandaminatsika ny mitondra ny fikambanana roa taona ho avy zao 2020 sy 2022 zany ka dia manentana antsika tsy mitrahatra zahay ny enina dia tsy avy any nareo fa nandalo tany sy niasa tany dia raisina ny tanandroa daholo. Fanentanana farany ary ho an'ny filohan'ny fikambanana vehivavy melaka. Fanentanana farany zany eto ilay atsika araka ny teny président zay nahazo tombotsoa na niasa na nandalo na koa zao manam-paniriana mba fitiavana faritry melaka indrindrandrindra moa itsika baka amin'ny faritry melaka tsakana maro ilay tsika eto ka manentana atsika iaby io tsy akanavaky na mpianatra université na ampelana fa lafa matsapa efa nandalo mipetraka ary mana fitiavana zany faritry melaka zany entanina ho avy amonjy ny fivoria amin'ny alahady amin'ny EPP fiofio ny fivoriatsika zany entanina fa amin'io no ahitantsika ny atsipriany ny pitsopitsony momba ny fifidianana indrindrandrindra amin'io koa no ahitantsika kandida zay tolotry ny tamborano zay hofilitsika ka mamerina ny fanentanana ity zany solo ny fanentanana solo ny fanasana atsika iaby na koa tsika ray aman-dreny entanina mpanajana ilay tsika mba ho avy amonjy an'io fivoria io mba hahafahatsika manao sosikevitra sy ny tokony ataotsika alohan'ny fifidianana ka manantena atsika iaby ho avy amonjy an'izay fivoria zay amin'ny alahady amin'ny 3 ora amin'ny EPP fiofio. Ya, isaorantsika araka izany ry zareo avy ao amin'ny fikambanana ny fizafama na ny fikambanana ny zanaky ny faritry melaky miasa sy mipetraka eto an-tampon-tanàna ny mahajanga teto indrindra ny filohan'ny fikambanam-behivavy Ramatoa Edson Namia sy ny filohan'ny fikambanana ny faritry melaka teo aloha Andriamatoa Désiré Namakay izay nitondra ny fanazavana ho antsika rehetra atany tokantrano tany. Mankasitraka anareo tompoko ary mankasitraka anareo ihany koa nandalo teto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Misy ny filazana zay voaray ny teknisianina ao ambadika ao ary atsika vetivety rehefa avy eo mitohy ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay anareo namana sy tapaka fa nodimandry omaly 12 janoary ny ava malalanay na solo maefa Audibert na maefa chauffeur-ny bajaj teo amin'ny fahenina amin'ny 30 taonany namelaka ambody 4 mianada ary manantena iray ny razana dia retatory ao amin'ny tranony eo amin'ny croisement Sotata Mahavoky Atsimo anainga eto Mahajanga ny sabotsy maraina amin'ny 4 ora ka hoentina any an-tanindrazany any Mahevatanàna. Natao izao ho solon'ny fampilazana ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra.
ny manao ny filazana dia ny vadiny ny iray-tam-po aminy ary ny fianakaviana manontolo sotra tompoko. misy ihany koa ny filazana izay voaraiko apelatanana amin'izao fotoana izao, filazana ordinateur very. Ilazana isika rehetra eto an-tampon-tanàna ny mahajanga izay mety nahita sac mainty izay misy ordinateur, izay misy ihany koa ny antota taratasy mikasika ny mpianatry ny université ao anatiny. Miaraka amin'izany ihany koa ny portefeuille misy ny karapanondro sy ny permis de conduire. Marina fa teo anelanela ny resto gasy sy ny gymnase couvert androany tokony tamin'ny fitora maraina no nahavery io sac mainty io. Koa iangaviana isika rehetra izay mety nahita ilay sac mba anatitra azy aty amin'ny RTN na ny radio telenakay aty amin'ny fokotany ny Tsaramandroso ambony, na iantso mivantana ny laran'ny telefona 034 10 688 00. Tsy misy ny arakaraka ary misy ihany koa ny valisoa izay omenanao manatitra ity sac mainty misy ordinateur ity. Izay aloha ny filazana fa ny vaovao any amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa tamin'ny volana aogositra 2024 lasa teo iny dia misy ireo biby izay tsy fantatra anarana manaikitra olona eny amin'ity faritra ity. Amin'izao fotoana izao dia mbola miverina izany, mbola misy ihany koa ny olona voakaikitra biby tsy fantatra anarana ao anatin'ny faritry ny ity distrika ny Mahajanga faharoa ity eny amin'ny faritry ny Mariarano. Araka izany nisy ny fangataham-panazavana nataon'ny mpanao gazety tamin'ny tompon'andraikitra voalohany ao anatin'ny distrika ny Mahajanga faharoa. Olona roa mianaka indray no nokakeriny biby efa nanaikitra olona tamin'ny volana aogositra taona 2024 tao amin'ny commune Ambanivohitra Mariarano distrika ny Mahajanga faharoa. Ny farany herinandro teo raha ny tatitra azo. Voafatra ihany koa tamin'ny fotoana io fa fosa ilay biby. Olona dia misaotra betsaka namitena mikasika an'ilay olona ny biby any Mariarano zany dia nanomboka tamin'ny volana ho izy iny no atao hoe nanaikitra olona voalohany. Dia teoriana amin'izay moa ny fantarina hoe inona no karazan'ilay biby dia misy fidinana maromaro natao tany. Ny fidinana izay eo tompon'andraikitra voalohany any, ny chef de canton Mankofa nidina tany, maromaro zany ny ekipa izay hoe nidina tany atao amin'ny fahasalaman'olombelona koa zany nidina tany satria mahakasika olombelona ilay izy satria olombelona no voakaikitra an'ilay izy. Dia ny fantarina zany izy nanomboka an'iny volana ho iny ka hatramin'ny volana oktobra izay nisy faraparan'ny fanekerany dia tsy fantatra hoe fosa biby ohatran'izany aty tsy fantatra. Dia taty amin'ny volana janoary indray zany nisy olona roa voakaikitra an'ilay biby ary mbola hoe atoandro afantarina hoe fa amatarina tsara ilay biby ilay izy. Dia fantatra zany fa fosa ilay biby manaikitra any Mariarano fa tsy hoe karazan'ny biby tsy fantatra ilay izy araka ny filaza tamin'ny voalohany satria tsy mbola voamarina moa izy tamin'iny fotoanan'iny fa tafaran'ilay olona roa izay voakaikitra izay tena nahita maso mivantana an'ilay biby zany dia fantatra fa fosa ilay biby manaikitra any Mariarano fa tsy karazan'ny biby tsy fantatra eto Madagasikara fa tena fosa zany hoe biby misy ao anatin'ny atialan'ny Mariarano zany ilay biby nanaikitra. Ny zavatra efa natao moako zany hatramin'ilay ny andohan'ilay zavatra dia efa nisy ny fidinana iny fotony iny hoe ny fampitandremana indrindra ilay vahoaka izay mipetraka manodidina ilay toerana matetika ipoiran'ilay biby. Dia raha ohatra koa zany misy tranga hoe misy voakaikitra ohatran'izany dia ny fanentanana ilay olona izay voakaikitra anantona tobim-pahasalamana izay zany mba hoe hanao vaksiny fanefitra satria raha ohatra izay rehetra vita vaksiny zany tamin'ireny voakaikitra ireny dia sitrana avokoa fa ilay tsy vita vaksiny no misy ilay tranga ilay hoe fahafatesana teo ireny. Efa misy amin'izao fotoana izao ny fandraisana an-tanana ireo olona voakaikitra ireo any an-toerany izay mbola manaraka fitsaboana. Andrasana araka izany ny fanapahan-kevitra sy ny fandraisana fanapahan-kevitra ataony tompon'andraikitra eny anivony ity distrika ny Mahajanga faharoa ity mikasika ireo biby izay manaikitra olona izay. Fa eo amin'ny tontolon'ny finoana kosa indray dia misy ny tranom-piangonana vaovao ho an'ny fiangonana Vahao ny Oloko eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga eny amin'ny faritry ny fokotany Aranta eo akaiky ny espace Renso eny amin'ny Jovena no ahitana ity fiangonana ny Vahao ny Oloko vaovao ity. Misy araka izany ny fanampanazavana hoentiny tompon'andraikitra eny anivony ity fiangonana ity.
ia ampiraviravona sy ampitsikitsikina tanteraka no afahanay miditra amin'ny alalan'ity fahitalavitra ity amin'ity androany ity a joreto izay mirahalahy tonga eto izay mirahalahy androany amin'ity androany ity manona ny fiatanany tompo sy ny fahasoavan'andriamanitra ao atsika eto mahajanga sy ny manodidina natratra ny tombo vaotsika ny zavatra mahafinaritra ny taona vaovao ary misy vaovao lehibe izay hoentinay eto amin'ity fahitalavitra ity androany noho ny amin'ny fahasoavan'andriamanitra ho fanitarana ny asan'andriamanitra ety amin'ny région Mahajanga tampon-tanàna Mahajanga dia misy ny trano fivavahana voan'oloko isokatra eto amin'ny tampon-tanàna ny Mahajanga izany trano fivavahana vao isokatra izy io manomboka Rahampitso Asabotsy etsy amin'ny espace Rainsoa etsy Aranta no anaovana ny fitombavaka lehibe io izay efa anentanana anasanatsika eto tampon-tanàna Mahajanga sy ny manodidina tsy anavahana tokom-pivavahana Rahampitso dia isy fitombavaka lehibe ho tanterahantsika ao amin'ny toerana io arahana délivrance matanjaka sy tenin'Andriamanitra mafonja isy mpanompon'Andriamanitra voaositra manokana manana fahasoavana hitondra ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra amin'izany pasteur Atojo. Misy lohahevitra moa ny séminaire zay tanterahantsika amin'ny fotoana io dia milaza manao hoe fitahina sahozina. Io séminaire io dia natao manokana mba ampianarana atsika ny zavatra zay mifamaofao misafotofoto eny anivon'ny fiarahamonina eny ampianarana atsika hoe ahoana ny fomba tokony atao mba ahafatsika misitraka ny fahasoavana ahafatsika miaina ao anatin'ny fitahin'Andriamanitra amin'ny ity taona 2024 ity. Ny anisan'ny zavatra mampiavaka ity fotoana zay tanterahantsika ety amin'ny espace Rainsoa Aranta parcage national ity dia isy vavaka matanjaka isy délivrance ihany koa ary arahana tsodrano goavana zay azo antoka fa afaka nova ny tantaram-piainanao afaka anangana ny fiainanao mety eo an-dalam-paharavana ny tokantranonao mety ao anatin'ny aretina ianao mety ao anatina olana tratrana trosa fampitena sy faharavana ianao tongava amin'ity fotoana ity fa tena afaka mbola anangana ny fiainanao Andriamanitra indrindra ianao manaraka ny fandalina io. Ny toerana moa dia efa nampitaina teo fa etsy amin'ny espace Rainsoa Aranta parcage national Tananarivo en face ny Joviana moa misy an'izay toerana izay isaky ny sabotsy manomboka amin'ny 7 sasany maraina no anatanterahana ny fotoana ity. Izany dia anasanatsika rehetra amin'reto quartier voalaza manaraka reto hoantsika eny amin'ny manodidina ny faritra Aranta, Manjarisoa, Labatoire, Morafeno, Ambalavola sy manerana ny tanànany Mahajanga ray manontolo dia anasanatsika rehetra ity fitombavaka izay tanterahana amin'ity sabotsy ho avy izao ity. Marihana fa tsy sabotsy ho avy izao ihany ty fitombavaka ity fa misokatra manomboka izao isaka sabotsy ny fanokafana ty fitombavaka ity dia tsy tahaky ny fomba mahazatra na fomba tsotsotra fa tena isy vavaka matanjaka ho ataotsika anasanatsika rehetrarehetra na mety efa mpanompon'Andriamanitra ianao mety kristiany ianao matsapa ohatry ny reradreraka ara-panahy matsapa kivikivy matsapa mitanondrika amin'izao fotoana izao manasa anao izay ho anao zay matsapa marary misy aretina efa nandaniana vola tsy sitrana tetsy teroa fa hain'Andriamanitra manasitrana anao ho anao zay matsapa tenina miatsikady mafy amin'ny fiainana efa tena mitady eo ambaravarany famoza-po ianao amin'izao fotoana izao mahita an'ity fahitalavitra ity manasa anao mpitiavan'izay mbola tsy miova ny herin'Andriamanitra mbola afaka manova ny fiainanao Andriamanitra ary zay ny antony natonga nantentany ampiandohana hoe tombo avao zao mitsinjo anao manokana ny tompo ary mijery anao manokana manasa anao zay isaky ny sabotsy manomboka Rahampitso dia isy vavaka matanjaka isy fandraisana herin'Andriamanitra ao anatin'ny fitombavaka io izay anasanatsika tsy akanavaka tsy anavahana tokom-pivavahana naizanaiza ianao mivavaka naizanaiza fiangonanao tsy manavaka isika Andriamanitra ray ihany izay no anasanay ianao vonony zay hivavaka ho anao vonony zay manaiky fitaovana ampiasain'Andriamanitra hitondra fahasoavana eo amin'ny fiainanao pasteur Atojo. Izy io moa dia raha ohatra ka avy amin'ny faritra Sotema na Tsararano ianao dia mandeha ligne 13 ianao dia miala eo amin'ny toerana araky ny efa nampitaina dia ry aloha io. Na izany naty izany aty mpamaraparanana dia misokatra ihany koa ny trano fivavahana vao an'oloko rehetra
manerana ny tapotanànany Mahajanga eny amin'izay akaiky atsika dia misokatra ny trano fivavahana vanoloko fa mba aninjinay ity fotoana etsy amin'ny espace Renso ity dia manasa anao zahay ninona mety toerana misy anao araroty fa fotoana lehibe io afatsika misitraka ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra ary isy fanaray tokoavana ho ampitaina ho amintsika tsiraray avy ao anatin'ny fotoana io ka dia miraso antsika rehetra salio tain'Andriamanitra veloma tompoko mahereza tompoko. Izay no mikasika an'iny fa vahiny faharoa raisintsika atao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao Eric Sava izay efa tsy zovinany maro tompon'andraikitra eny anivony mony misoma amin'izao fotoana izao dia misy ny etsika karakarain'izy ireo ho an'ny mponiny Mahajanga fa indrindra amin'ny volana febroary ho avy izao. Miaraba anao tonga soa atao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao. Ya namanao ili miaraba ny vahoakan'ny Majunga ary miaraba antsika jiaby atao amin'ny radio telenakay miaraba anao namanao ili. Ya mony misoma anisan'ny isaky ny misy ny fety dia tsy sasatra ny manome fafampo manome ambiance ho an'ny mponiny Mahajanga manoloana n'izay fety izay. Ahoana sy ahoana manomboka amin'ny firy aloha no misokatra ny mony misoma amin'ny andavanandro lasinainy ka hatramin'ny lahady. Misaotra namanao ili mony misoma dia efa tsisy voina amintsika eto Majunga tsy sasatra manome zavatra tsara ho antsika. Efa fantatra antsika moa mony misoma andavanandro misy karaoké misokatra andavanandro izy misy zavatra jiaby tadiavinao fa indrindra moa androany zoma sabotsy rapitso efa fantatra antsika androany misy cabaret à lèvres fa ny zavatra tena masaka zao nanomana mony misoma amin'ity Saint Valentin ty fa tsapa zany fa Saint Valentin zany fantatra antsika jiaby fa fety mpitiavana io dia nanomana fety zany mony misoma sady nanomana concours ho an'ny mpifankatia ho za satria efa niakatra teto amin'ny plateau ny radio telenakay zao miteniteny zavatra zay fa eto zany tonga dia tsindriana marina satria eto zany izy misy concours de danse ho ataonay ao amin'ny misoma namanao li le concours de danse zany tonga dia efa holazaina amintsika eto olona mpifankatia le manao concours couple couple dia le izy zany tsy ferana satria le izy natao ho an'ny rehetra fa condition foana mila olona ampitoana zay ny zavatra takinay ao amin'ny baramony misoma satria ma zay manaraka lalàna amin'ny zavatra zay mila olona ampitoana afaka mandray anjara marina koa izy amin'io tsisy sarany fa ny zavatra atao zany misy baly ho atao amin'io 14 février io misy olona misy mpanakanto nasaina manokana mihitsy marina izy io fa mpanakanto roa ho tonga eo Herbusson sy Marjioby dia misy concours atao voafetra le toerana satria mila manoratra anarana anao alohan'ny fotoana satria folo foana olona raisina amin'io zavatra io dia voalohany moa misy cadeau dia efa tsara moa fotenenety foana le cadeau mahazo voalohany ianao amin'le izy 1 million dia faharoa 500 000 3 premier foana zany mahazo cadeau satria mety misy cadeau surprise ho an'ny namana zay zany mbola hoentsoka eto miandalana fa aza sasatra manaraka radio telenakay fa ho hitanao eto foana le programme jiaby mety hisy loka surprise ho an'ny quinquinquellerie sy ny tarindreo mety za matoky mety mbola ho hisy koa aza ato amin'ny radio telenakay angambany mbola misy cadeau ho avy aminareo angambany mbola tsy fa eo moa manara foana radio telenakay dia ho hitanareo eo foana ny fandehany fa dia efa tsotsoriko zany izy hoe misy faninanana le izy dia misy mpanakanto tonga ao eo fa manara télé foana ao dia mino radio fa ho fantatra anao eo foana fa tonga dia ataoko Herbusson sy Marjioby absolument amin'ny fotoana io. Ahoana ny fisoratana anarana aiza no manantona amin'izay fisoratana anarana izay? Ya tsara marina le fanoratana anarana namanao ili ao amony misoma ihany efa misy ao mandray anao tsoroko mora ohatra ka tsy eo zao dia misy olona foana afaka mandray anao io na madamiko zany na misy olona foana io afaka mandray anao satria misy efa zavatra atao izy ity dia efa tsy maintsy raha ohatra moa misy tsy afaka mandehery ohatra mahita anoratra anarana anao satria takina hoa dia izy ity teneniko tsy maintsy manana tondra karatra anao ampitoana anao fa tsy hoe zaho ampitoana fa mila zavatra norme zay amin'le izy satria manaraka le fenitra zay mandalo amin'le resaka mpandizana karaha io zany zavatra ataonay. Manomboka ovinaka hatramin'ny ovinana ny fisoratana anarana
izy ity zany fanoratana anarana de marina fa farana am'le amin'ny farany volana aty am'le 30 ny volana janvier zao fanoratana anarana farany le 30 ny volana janvier farany marina hoa fa voafetra ny toerana de tsy ndriko eto le izy tsisy sarany tsisy sarany le izy fa anao zany manoratra anarana misy vidibidirana le zavatra ataonay ao de vidibidiranao mbola ho hitantsika eto 25 000 vidibidirana de 25 000 iny foana efainao de afaka anao mandray tsisy hoe 100 000 na 50 000 fa c'est 25 000 anao iny foana azahoanao mety azahoanao 1 million na tsara chance anao mety mahazo 1 million raha anao mety mahazo le 500 000 na mahazo le 250 000 fa 25 000 iny foana le fidiranao le amin'ny prix d'entrée anao iny foana. Ya fa ny tanàna farany angamba ny ho an'ny mpijery antsika sy mpanaraka ny fotoanany fampalalam-baovao. Ya manentana antsika vaoaka ny Majunga zay ao ambony misoma araka an'le teneniko mety nidresaka anaka tsy sasatra trandraka zavatra tsara amintsika foana vaoaka ny Majunga satria atsika vaoaka ny Majunga atsika fa eto de tsika ve de iononona foana amin'ny zavatra any ivelany any faritra any manao zavatra mihetsika de tsika eto hoe ionona foana fa de na izy zany zavatra mpanakanto roa sosona tonga ao Herbusson Marodioby donc angamba tsisy zavatra afapo tsara anao satria Herbusson fantatra atsika amin'ny resaka calcul sy fahiny maharaka izy amin'ny Jean fini amin'ny antsika tanora am'zao Marodioby mafa fantatra atsika Marodioby goma zany efa izy zany tsy anadiso fanantenana antsika zavatra karakarainao fa raha ohatra anao ty anaranaraka bebe kokoa le fanazavana sy ny tany mbola andalo eto amin'ny radio télé nakay le pub sy ny tariny jiaby mbo fantatranao io izy fa le fanoratana anarana aza tara fa voafetra le olona raisina satria olona folo foana satria mbola niteto zao tamin'ny télé teto namana Willy nyresaka teto mbola raha de efa maro be le olona nyteny aminaka satria de le raha mbola tsy fa am'zao izy tena fa hoe zay ny atao de donc manoratana anarana aloaloha anao fa so de efa nometsiny ndraindraiky koa fa nometsiny na milalana zao hitanao de antono raha parehana aminao karatra anao de hoento de efa ataoko photocopie de iny de efa misoratra anarana anao zay efa ny tanana de Androany Ariva Sirapitso efa fantatra atsika zavatra ao ambony misoma cabaret enlève io tsisy resaka playback fa enlève mihitsy donc tsisy zay efa atao efa mahay mitantara fa mitongava maro atsika vaoaka ny Majunga fa zay ao ambony misoma tsara nanadiso fanantenana anao tsakitsaky mahampy ao boisson glacé tsara bien glacé tsisy zavatra tokony hoe ampanahirana anao tsony ao ambony misoma fa mitongava maro atsika vaoaka ny Majunga. Isaorantsika Eric Sava zay nitondra ny fanazavana avy eny amin'ny mony misoma ny etsika amin'ny fa 17 ny volana febroary ho avy izao sy mikasikasika ity mony misoma ity mankasitraka anao tompoko. Misaotra betsaka. Toizantsika ny fotoanany fampalalam-baovao izao atoandro izao dia misokatra ho an'ny rehetra ny fisoratana anarana ho an'ny UGM na ny Institut Universitaire de Gestion Management eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga sapapampianarana iray izay anisan'ny manana ny mampiavaka azy fa indrindra eo amin'ny sehatry ny fitantanana ho arahantsika ary ny fanampanazavana. Efa misokatra amin'izao fotoana izao ny fisoratana anarana ho an'ireo mpianatra maniry hiditra ao amin'ny UGM na ny Institut Universitaire de Gestion et Management eto Mahajanga. Mampafantatra ny mpianatra rehetra eto amin'ny UGM fa efa misokatra zao ny réinscription. Io réinscription io dia hatramin'ny 28 février. Ny L2, ny L3, ny M2 zany dia efa afaka manao réinscription amin'izao fotoana izao sao dia taraiky dia mampasiahana ireo mpianatra aloha zany izay voalohany indrindra fa efa manomboka izao ny réinscription. Manarakaraka an'izay ho an'ny mpianatra première année sy ny M1 quatrième année dia efa afaka manao préinscription any amin'ny centrale zany hoe manao dossier indroa zany ny mpianatra vaovao manao an'le dossier de préinscription aloha voalohany indrindra dia avy eo indray manao ny dossier ny inscription rehefa vita ny préinscription ary amin'ny centrale zany hoe
ny préinscription zany dia hatramin'ny 31 janvier zao dia aorianan'izay zany zay vao manatra dossier indray ianareo ho an'ny inscription aty amin'ny UGM. Efa manao inscription ianareo mpianatra dia misy chemise dossier zay. Ny ho an'ny L1 rouge ny chemise dossier. Inscription io resaka io ny an'ny L2 vert, ho an'ny L3 jaune, M1 rose dia ny M2 bleu. Rehefa manao inscription zany nareo dia ataonareo isaky n'ireo couleur-na dossier ireo ny dossier rehetrarehetra nareo. Dia ho an'ny mpianatra any amin'ny faritra dia entanina manokana andefa ny dossier anareo amin'ny poste alohan'io 31 janvier io raha ohatra mpianatra vaovao ianao dia alefaso aloha ny dossier. Raha manana fahafahana moa ianao ka makaty Majunga dia ny tsara dia aterinao aty amin'ny centrale ny dossier anao. Tiako ihany koa ny mampatsiahy fa misy karazana fiche anankiroa izay ilaina amin'ireo inscription sy réinscription ireo izay efa disponible aloha voalohany indrindra ny fiche d'inscription eto amin'ny UGM misy fiche d'inscription fa ny fiche de réinscription dia afaka alainareo amin'ny Orlando service na any amin'ny centrale université. Dia samihafa ny dossier ilaina amin'ireo izay aloha zany tsara précisena foana fa samihafa ny dossier na préinscription sy ny inscription. Toraka izany ihany koa ireo mpianatra avy any ivelany maniry hanao fianarana ato amin'ity sampam-pianarana ity. Mpianatra any ivelany afaka miditra ato aminay ianareo amin'ny L3 sy ny M1 4e année sy ny manana licence rehetra dia afaka miditra soamantsara ato aminay. Ny 2e année zay no tsy mandray afa-tsy ny management, filière management de la santé. Fa ny ankoatran'izay zany dia manao interview ianareo mpianatra vaovao amin'ny fin janvier any dia tonga nareo vita izay interview izay dia mikarakara ny dossier anareo mba hidirana ato amin'ny UGM. Eo ihany koa anefa ireo toromarika sy tsara ho fantatra maro samihafa mahakasika ny UGM. Ikany mampatsiaro fa ny UGM dia université miankina amin'ny fanjakana izany hoe mandray bourse ny mpianatra dia filière gestion zany no raha te hianatra gestion ianao dia misokatra soamantsara ho anao ny karazana filière rehetrarehetra misy ato aminay. Ampatsiahivo-kany fa ny filière misy ato aminay dia management de la santé, finance et comptabilité, marketing, commerce international, économie générale ary ny logiciel de gestion intégré. Ka raha misy mahaliana anao ireo filière ireo dia manantona aty aminay fa ny ekipanay dia efa vonana andray anao tsara amin'izay fanontaniana rehetrarehetra mety manitikitika anao mikasika ny UGM dia tongava manantona anay aty amin'ny birao. Ny faharoa ny volana marsa taona 2024 avy izao no andro voafaritra ho fidirana ho an'ny mpianatry ny UGM na ny Institut universitaire de gestion et management eo anivon'ny université ny Mahajanga. Araka izany dia misokatra ho an'ny rehetra ny fisoratana anarana eny anivon'ny UGM na ny Institut universitaire de gestion management eto Mahajanga. Averintsika indray mandeha ny filazana voaray amin'ny teknisiana ao Ambadikao. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay anareo namana sy tapaka fa nodimandry omaly 12 janoary ny ava malalanay na solo maefa Audibert na maefa chauffeur-ny bajaj teo amin'ny fahenina amin'ny 30 taonany namelaka ambody 4 mianada ary manantena iray. Ny razana dia retatory ao amin'ny tranony eo amin'ny croisement Sotata Mahavoky Atsimo. Anainga eto Mahajanga ny sabotsy maraina amin'ny 4 ora ka hoentina any an-tanindrazany any Maheva tanàna. Natao izao hosolo ny fampilazana ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Ny manao ny filazana dia ny vadiny ny iray tapo aminy ary ny fianakaviana manontolo. Sotra tompoko.
misy ihany koa ny filazana zay voaray ampelantanana amin'izao fotoana izao, filazana ordinateur very, ilazana isika rehetra izay mety nahita sac mainty izay misy ordinateur sy ny antota taratasy mikasika ny mpianatry ny université ary ihany koa misy ny portefeuille miaraka amin'ny kara-panondro sy permis de conduire iangaviana asika rehetra izay mety mahita io sac mainty io. Tsara ny manamarika fa ateo anelanela ny resto gas sy gymnase couvert androany tokony tamin'ny fitoramaraina no nahavery io sac mainty io. Ilazana araka izany itsika rehetra ny tokantrano any raha sendra mahita io sac io mba iantso mivantana ny laran'ny telefona 034 10 668 00 na ihany koa anantona mivantana aty amin'ny foibe ny radio telenakay afokotany tsara mandroso ambony ampitany zona vaovao tsy misy arakaraka aromena valisoa izay mahita azy. Fa iny fatelo raisitsika ato anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao DJ Schnepper de Madagascar no vahintsika amin'izao fotoana izao izay anisany ihany koa efa tsy zovinany maro ity vahintsika androany ity. Miarabanao tompoko. Ya, voalohany teny aloha miarabany Willy, miarabantsika rehetra vahoaka ny Mahajanga koa tratran'ny taona 2020 zay na tratran'ny taona 20/20 zay tamin'ity taona ity dia angatanantsika ity taona ity mba anome fahasalamana antsika rehetra ho an'izay marary ireny mba ho azy fahasalamana amin'ity taona ity, ho an'ireny manangitsy nanambady mba hanambady amin'ny taona ity, ho an'ny lehilahy miadiady ireny zalozalo ireny mba tsy zalotsony amin'ny taona ity. Ohatran'izay zany mba angatantsika amin'ny Zanahary mba samy ho azy fahasalamana antsika amin'ity taona 2020 ity. Ya, DJ Schnepper de Madagascar tsy sasatra ny manome sy manolotra ny zava-baovao ny Pony Mahajanga anao misy ny bar restaurant Super Ami eto Tapitanana ny Mahajanga ahoana sy ahoana ny mikasika an'izy io. Zany hoe ny organiser zay amin'ity androany ity bar Super Ami, bar Super Ami rotiny Beflera tany Masaja. Zany hoe raha boaka bazara atsika mandeha 20 metre atsika tonga amin'ny toerana io. Zany hoe ny bar Super Ami amin'ity androany ity misokatra amin'ny fomba ofisialy. Zany hoe ela be zay somary misokatra foana fa somary tsy teo kely anao vakansy kely ny mikarakara tao anatin'izay toerana zay fa amin'ny endriny vaovao indray zany izy amin'izao fotoana zao ity tsara ny tsitsika misy amin'ity resaka ity izy io zany niany soirée Valrombo. Majunga mbola tsara nisy norganiser Valrombo ny bonne année. Donc dikan'le Valrombo malo tsika Majunga tsy nahay. Nanarombo foana tsika tamin'ny décembre iny fa tsy afampo. Niditra taona vaovao zay natambatra tsika hoe Valrombo ny bonne année. Donc aminay varatrany Valrombo ny bonne année izy io aminay varatrany fa ny Majunga Valrombo ny bonne année. Dikan'izany niany zany ouverture officielle atsika mila manano Valrombo. Boka eo maro vahinay tonga eto Majunga. De latsika tsiny kely prix d'entrée tsika bojo. Atsika amin'ny andrasara ty manano calcul n'ambiance. Tsika tsy mangala prix d'entrée. Ambiance ton Schnepper au maximum manomboka 7 heures arriva. Io tsisy 8 heures donc fa etsika hoe bara mi fermer 1 heure, 1 heure 2 heures fermer bara fa ambiance tsika commence 18 heures zany reo fa tsara tonga bonne heure ry tsakitsaky tsika jiaby efa pare jiaby ao fa divana jerevantsika jiaby efa ok. Sono Schnepper ma efa vita installation miaraka amin'ny lumière jiaby boko eo atokotany asitsika lumière raiky miavaka mba afahantsika hoe ato man toerana misy an'izay soirée Valrombo anatin'izay bara Super Ami atany Masaja zay. Ahoana ny mikasika ny resaka parking ny tsakitsaky maro isan-karazany resaka sécurité DJ Schnepper. Resaka sécurité ma tompony reo fa tsy mindrana. Boko atsika première position amoron-dalana. Tsisy zavatra mampiasa lohatsika tompoko. Atsika Majunga elaela nareo zay tsy niaraka taminaka teto maromaro na lahelo time anao revion bonne année zay ta Port Berger sotra koa zanaka Bourgine nareo Port Berger. Merci beaucoup fa tsy voavaliko raha nataonareo nay tamin'ny Réviance bonne année fa tena trop tao amin'ny Bemarivo zay misy toerana Bemarivo zay ao. Merci le Karana tsy may le Karana zay Port Berger le Karana. Merci koa Karim koa nisany napetrano anay. Merci jiaby hôtel jiaby napetrano Schnepper jiaby ravoravo re Port Berger. Merci nareo tonga Majunga fotoanatsika niany amaray ary amin'ny Super Ami tany Masaja zay. Fanentanana farany angamba ny DJ Schnepper ho an'ny mpijery atsika. Fanentanana farany alohan'izay tena nentana mihitsy ho anatsika anano bonne année fikambanana jiaby reny nareo fa position zay zao fa tonga Majunga tonga zay Majunga eto
zay afaka mena numéro téléphone nareo 032 45 06 61 034 05 06 61 hoany zay anao fikambanana bonaneny fikambanana zay fa pare sonao complet jiaby eto de azadino atsika ny any ambiantsika amin'ny supermi de isaka dimanche atsika ambarany zandrikely konka petite place tous les dimanches io fa mity androany ty tsika mazenga jiaby anareo tsy niaraka taminaka elaela tsy hitanareo zeny fa atsika isoma zao ty sambasambana atsika amin'ny 2020 isaka herinandro atsika ao amin'ny bara supermi ao anareo tany masaja jiaby ny taninay anareo morafeny mabibikely sotema jiaby place io somary teritery fa zay miezaka ataotsika tandra fo place io ariva ty ariva zany atsika jiaby misy parking moto ndraiky tomobile jiaby ao anareo mitongava fa ambiance miaraka amin'ny sniper zay tompony fa tsy mindrana rehefa tapitra ny fampalalam-baovao ty atsika mijery clip titre hitatsika clip piba eo atsika mahita hoe aya programme ty misoratra ambany jiaby programme jiaby tsakitsaky jiaby efa pare anareo mitongava jiaby ny any matsana boka juma mubaraka wassalamu alaikum anareo tsy adiny anareo laboratoire mbovalany reny fa anareo tsy natoka adiny zeny fa mitongava ariva amin'ny programme manomboka 6 heures atsika ary amin'ny bara supermi routine Beflera bazara tam masada atsika mitsofoka kelikely tonga de mahita ambiance feona paraitsika miova be miaraka amin'ny sonon sniper jiaby tongava ariva ambiance mojo DJ Sniper de Madagascar miaraka amin'ny supermi amin'io ariva io de izay ny fanetanana ho atsika ny tokatrano any mankasitraka ihany koa any DJ Sniper de Madagascar ny vahiny tato anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao misaotra mily misaotra mipijery aza mela amin'ny artien toizatsika ny fotoana ny fampalalam-baovao ny tontolo ny fambolekazo araka ny fanambara teto moa dia ny safidy ny fitonam-panjakana malagasy ny fa7 ny volana janoary ho avy izao ny lahady ho avy izao ny marimarina kokoa no anaovana ny fambolekazo faobe ho an'ny tontolo ny fampianarana manokana dia nisy ny fanetanana manokana nataon'ny chef Sisco ny mahajanga voalohany sy ny chef Sisco ny mahajanga faharoa ho an'ireo mpampianatra rehetra izay iadidiny izy ireo efa misy ihany koa ny lamina manokana amin'ny fandehanana sy ny fiarahana ho an'ny marogo tena toerana nanao ny fanadiadina Aldo Rakoto Arlala andray anjara fiaino amin'ny fambolekazo zay ho tanterana ny alady fa 7 janoary ho avy izao ny fianakaviambe ny fampianarana atao anatiny ny faritra boeny ka nisy ny fandaminana efa napetraka ny tompon'andraikitra araka ny fanazavana hoentiny ny chef Sisco ny mahajanga voalohany ka ny toerana ivoritsika veto mahajanga voalohany resako eto dia eo ampitany Saint-Gabia itsika no mifampitona tamin'ny voalohany izy io saika natao taremin'ny hôtel de ville fa sode lasa marobe tsika ry mba hiavahana amin'olona sasany dia aleo miakatra ty tsika mpianatra rehetrarehetra ary amin'ny ampitany Saint-Gabia ny fotoana amin'ny 9 ora maraina mariana Samia mba mitondra tavoangina rano kely mitondra sasatroka satria tsy fantatra sode mafana ny andro dia rehefa aveo ny mpampianatra rehetrarehetra koa mba miezaka miaraka amin'ireo mpianatra antsika mba karazana mamalavala zareo manomboka aty an-dalana ziska any amin'ny fandaminana ny asa rehetrarehetra zay zany ny fanentanana ary marina eto tsy solo tena tompoka no angatana amintsika fa tena ny mpianatra rehetrarehetra na ny miankina io na tsy miankina io manomboka klasy 4e miakatra dia tonga avy fa misy fiara hitatitra antsika ry amin'ny Saint-Gabia an'io alahady io ho an'ny Sisco ny mahajanga faharoa ao amin'ny EPP na CEG Belbaka no fotoana ka misy ny fiara hitatitra ireo mpianatra sy ny mpanabe rehetra amin'ny fotoana ny alahady io andray endritsika hanavotana ny tanindrazantsika amin'ny alalan'ny doroala handray koa afantsika manefi raisankina fa io atsika mpanabe io atsika mpampianatra mandray anjara mandray andraikitra amin'ny fambolen-kazo eto amin'ny faritany faritry boeny zany zay moa zany mahakasika an'iny fa ny fandamina zany dia fararaotiko etoana zany ho an'ny Sisco Mazenga 2 manokana fa ho an'ny Mazenga 2 manokana zany ny mpampianatra rehetrarehetra dia ery amin'ny EPP na CG Belbaka zany no fotoanantsika ny mpampianatra rehetrarehetra zany eo zany tsika no raisina misy fiara zany no akatsika rehetrarehetra eo satria ny commune Betsako, commune ny Ambalakida, commune Belbaka
boanamary mitambatra zany tsika rehetrarehetra dia manantona eo zay akaiky ny EPP eo Belbaka eo zany ny fotoanany na mpianatra io na mpampianatra io eo zany ny fotoanantsika rehetrarehetra ary tonga eo koa zany ny fiara zay makatsika rehefa aveo koa dia manentana atsika mpampianatra namana manentana atsika fotoana ray ity fotoana ray lehibe afantsika manavitra ny firenena amin'ny fandrakofana ty Madagasikara ty ho nosy maitso. Any Marogo PK 25 no anaovana ny fambolekazo ka ny fiangana ho any Sisko ny majanga voalohany dia eo amin'ny tokotany malalaka ny sekoly Saint Gabriel ho any Sisko ny majanga faharoa kosa ao amin'ny EPP Belbaka. Vahiny manaraka ho raisitsika atao anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao sitraka rarin-jatovo izay vahiny tompotrano anisany ihany koa mpanao gazety sady mpikarakara ny hetsika Lovinakay izay fandaharana ho arahantsika tsy ho ela eto amin'ny radio Telenakay miaraba ny sitraka tonga soa atao anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Ya miaraba ny Willy ihany koa torak'izany ihany koa reherentsika rehetra any an-tokantrano any manatitra ny araba ho antsika rehetra ao anatin'izay. Misy ny ilay fandarana manokana natokana ho an'ny mpifankaty ho antsika ato amin'ny RTN satria efa fanambo lomentsika hoe tsy avela mandalo fotsiny ny fotoana tahaka an'ireny ahoana ny fisoratana anarana mbola mitohy ve sa efa tapitra hatreo. Tao anatin'ny andro maromaro zay Willy no nisokatra ny fisoratana anarana ao amin'ny tsy fandaharana Lovinakay eto amin'ny fahitalavitra ny RTN ity. Somary miavaka kely ny tamin'ity taonteraka nambarantsika satria zavatra hafa mihitsiny zava-baovao mihitsy no atolotra antsika pony mahazanga rehetra tsy ankanavaka ary mahakasika ny fisoratana anarana araka nambarako teo dia efa fotoana maromaro zay no nisokatra ary ifarana raha ampitso sabotsy zany amin'ny 12 ratoandro zany ny fara fisoratana anarana etsy amin'ny radio Telenakay zay. Inona zany ny fepetra takina efa ray andro zany sisa ny fisoratana anarana inona zany ny fepetra takina ho an'ny olona zay mbola maniry sy te hazakazaka hanao zay fisoratana anarana izay. Tsy dia makasarotsika Willy fa zavatra tsotsotra izany hoe rehefa mpifankaty dia efa mety na ohatra hoe mbola mpifankaty mbola tsy vita soratra mbola tsy miray trano na efa mpivady na efa antitra na tanora na ankizy fa rehefa hoe mpifankaty nareo satria misy fifaninanana jeu natokana ho amin'ny mpifankaty ao raha ohatra raisina fotsiny hoe asiana mifanoroka ohatra ka tsy mpifankaty nareo tonga eo dia mety ho sahirana ihany dia izay mampatonga le hoe rehefa mpifankaty dia raisitsika daholy. Dia ao anatin'izay inona no mety ho tombony ho azy ny mpandray anjara any anivony izay fandarana izay. Fifaninanana izy io araka nambaranay dia misy zany ny fifaninanana mizara telo lehibe izy io misy ny éliminatoire dia misy ny tonga dia ataontsika demi-finale ary ny finale mazava ho azy ny finale tsika ny manamarika fa ho ankalazaintsika amin'ny fomba manetrinetrika io finale io izany hoe misy ny fifaninanana ataontsika ety ivelany dia anampiana ny notin'ireo finaliste ireo dia misy ny hetsika izay atao ho an'ireo batany amboara kosa Willy dia tsy ataontsika miala maina fa ataontsika manamarika nyity Saint-Valentin 2020 ity mihitsy satria raha tsy hiteny fotsiny ankoatran'ireo loka maro be zay omeny ny mpiara-miasa amin'ny RTN dia misy ny fivanianana amin'ny trano fandraisam-bahiny lehibe iray eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga ho an'ny mahazo voalohany faharoa fahatelo moa zany arakarak'izay dia rehefa aveo tsika mahita azy. Ankoatran'izay misy ve ny hetsika manokana amin'ny androny fetiny mpifankaty io? Zay indrindra misy ny hetsika manokana zay ho karakaraintsika ataontsika surprise izy io mety hisy ny mpanakanto malaza be zay ho alaintsika misy ny fiarahana miala etaeta misy ihany koa ny fifaninanana zay ataondreo mpifankaty ireo zany hoe antsehatra mihitsy dia afaka manatrika an'izay tsika rehetra anasana tsika pony Mahajanga rehetra teny zao zany dia efa amboary sahady ny programma hoe miaraka amin'ny RTN tsika amin'ny 14 février 2020 zay ho avy zao. Ny amin'ny tianantsika ny voalaza teo sitraka ao anatin'ny izay fandarana manokana izay. Ny amin'ny tinanazy Willy dia hoe atsona daholo zany tsika mpifankaty zay efa nisoratra anarana tetsy amin'ny RTN nanomboka atao anatin'izay andro maromaro zay ho amin'ny alatsinainy amin'ny 3 ora tolakandro ny fotoanatsika etsy amin'ny birao ny RTN zany andaminatsika ny fifaninanana zay ho atombotsika amin'ny herinandro io dia efa manomboka ny fifaninanana ary tsara ihany koa manamarika fa ny fifaninanana rehetra zay atao dia ho alefatsika eto amin'ny fahitalavitra manomboka amin'ny tapabolana zany dia efa mandeha zay fifaninanana izay jerevantsika na rahantsika nireo mpifankaty ireo koa atsona ny mpifankaty rehetra zay nanoratra anarana ho ia teo sy zay mbola hanoratra anarana ho amin'ny alatsinainy amin'ny 3 ora tolakandro etsy amin'ny radio Telenakay ny fivoriana voalohany ho antsika indray anjara.
ia isaorantsika sitraka ranonjatovony zay nitondra zay fanampanazavana izay a dia arak'izany moa zany dia ny latsinainy fa 20 ny volana janoary amin'ny 3 ny fotoana ty amin'ny foibe ny radio telenakay fokotany ny tsara mandroso ambony ampitany ziona vaovao isaorana anao sitraka nitondra ny fanampanazavana ho an'ny mponina any atokantrano any misaotra ny wili dia misaotra antsika rehetra nanaraka afa mitoy hatrany ny fotoanany fampalalam-baovao misy ny toeram-pandraisam-bahiny iray vaovao eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga akaiky ny gendarmerie pirenena eny Bone amin'izao fotoana izao nomena anarana SAMSA ilay toeram-pandraisam-bahiny raitra dia raitra ary manaraka ihany koa ny fenitra iraisam-pirenena amin'izay matoerana fandraisam-bahiny azy izay tena toerana sitraka Rarojatovo sy Aldora Kotoarlala nitondra ny fanampanazavana mikasika izay trano fandraisam-bahiny izay. Ny hôtel restaurant SAMSA izay hitantsika ny Mahajanga be akaiky ny gendarme eny amin'ny Bone no miantrano no tokantrantsika amin'izao fotoana izao. Miavaka amin'ireo hôtel restaurant marobe eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ary efa vonona ny amaly ny filantsika amin'ireo tolotra marobe. Tonga soa eto amin'ny SAMSA hôtel sady restaurant bar misy ato aminay misy karazana sakafo maro isan-karazany mafilitra dia mafilitra avokoa aloha izy ireo sady ny prix anay abordable tena abordable dia ankoatr'izay misy bara koa eto araky ny fahitanareo anazy ireo misy maro isafidianana koa dia misy anay aty Majunga be Mangarivotra akaiky ny gendarme eto akaiky ny Cristal hôtel Cristal taloha zany izay marimarina kokoa izay misokatra 7 jours sur 7 ny hôtel SAMSA sady restaurant bar dia mandray karazana événement rehetrarehetra na mariage io na fetim-pianakaviana io raha eo amin'ny sakafo no jereny dia izao hitantsika amin'ny sarzon tsy antsonany ho fafinaretany maso karazan-tsakafo isan-karazany no hita ao amin'ny tsirony tena tsara. Mampiavaka anay ato zany mifangaro ny sakafo azo arosanareo ato misy ny fruit de mer misy ny européenne misy ny chinois dia izay koa manao snack karazana snack rehetra zany nataonay ato amin'ny hôtel restaurant SAMSA. Kokoana sakafo ato aminay zany dia tsara ihany koa tsara tena miavaka mihitsy koa ny koana sakafo ato amin'ny restaurant hôtel SAMSA. Ka izay koa manao emporté pizza emporté miavaka koa ny pizza anay rehetrarehetra mihitsy dia manao koa zay glace emporté encorné zany ny jus emporté misy plat emporté koa dia jus naturel koa zay manao emporté. Rehefa avy ny sakafo ianao dia hoentina indray hitety ireo efitrano fandraisam-bahiny raitra dia raitra amin'ny karazany maro isafidianany. Ato amin'ny hôtel SAMSA dia misy chambre dimy, misy ny chambre couple, dia chambre familiale VIP, misy chambre twin ihany koa, dia misy chambre familiale simple. Dia ny ato aminay zany ny fandrinanay lit king 16 dia misy télé écran plat dia misy satellite dia misy climatiseur dia ho an'ny olona izay tsy mahazaka climatiseur dia misy ny ventilateur dia tout confort zany dia petit déjeuner offert dia misy koa ny wifi izay zany 24 heures sur 24 heures mandray foana. Fanentanana dia manasantsika rehetra zany tonga atao amin'ny hôtel SAMSA fa vony izay handray pitsikina sy amin'ny fahafaham-po ho an'ny fandraisana ho an'ny olona izay tonga dia zay dia manasantsika rehetra no tonga atao amin'ny hôtel SAMSA mandray anareo pitsikina izay. Koa inona intsony ary no iandrasana manatona ny hôtel restaurant SAMSA fa voninao avokoa ny zavatra rehetra.
izay ny trano fandraisam-bahiny vaovao eto an-tapin-tanàna ny Mahajanga afao vakina amintsika afara ny filazana izay voaray eto am-pelantanana amin'izao fotoana izao filazana ordinateur very ilazana isika izay mety nahita sac mainty izay misy ordinateur izay misy antota taratasy mikasika ny mpianatry ny université ary misy ihany koa ny portefeuille misy karapanondro sy ny permis de conduire koa teo anelanelany resto gas sy gymnase couvert eto Mahajanga no nahavery azy androany tokony tamin'ny fitora maraina koa iangaviana antsika rehetra izay mety nahita ity sac mainty ity mba iantso mivantana ny laharan'ny telefona 034 10 668 00 na ianatitra ihany koa izany aty amin'ny foibe ny radio telenakay fokotany tsara mandroso ambony ampitany ziona vaovao tsy misy arakaraka ary omena valisoa izay manatitra izany. Misy ihany koa ny filazana amin'ny teknisiana ao ambadika ao ho arahantsika vetivety. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay anareo namana sy tapaka fa nodimandry omaly 12 janoary ny ava malalanay na solo maefa Audibert na maefa chauffeur-ny bajaj teo amin'ny fahenina amin'ny 30 taonany namelaka ambody 4 mianada ary manantena iray ny razana dia retatory ao amin'ny tranony eo amin'ny croisement Sotata Mahavoky Atsimo anainga eto Mahajanga ny sabotsy maraina amin'ny 4 ora ka hoentina any an-tanindrazany any Mahevatanana natao izao hosolo ny fampilazana ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra ny manao ny filazana dia ny vadiny ny iray tapo aminy ary ny fianakaviana manontolo sotra tompoko. Mbola manao ny fampahafantarana ho azy sy ny tolotra izay omeny ho an'ny orinasa eto an-tapin-tanàna ny Mahajanga ny FMFP amin'izao fotoana izao ho an'ireo orinasa izay maniry ny anome fiofanana ireo mpiasa ao aminy sy ihany koa hanatsara ny tontolon'ny asa dia misokatra ho an'ny rehetra ny tolotra izay omeny FMFP amin'izao fotoana izao. Fetsona tetikasa salama tompoko tonga ny fotoana misokatra ny fiantsona tetikasa izahay eto amin'ny tahiry famatsim-bola malagasy ho fampiofanana ny mpiasa dia mitady tetikasa ho vatsiana vola entina ampiofanana ny mpiasa eto Madagasikara manomboka ny 14 Desambra ka hatramin'ny 14 Janoary 2024 izahay no mandray ny tetikasa avy amin'ny orinasa rehetra tsy akanavaka eto Madagasikara mahery ny roa lavitrisa ariary ny teti-bidin'ny famatsim-bola izay avy amin'ny mpiara-mombonantoka amin'ny FMFP dia ny Agence Française de Développement. Misy karazany roa ny endriky ny famatsiana vola. Ny voalohany dia ny orinasa rehetra eto Madagasikara amin'izay sehatra asa misy anao tsirairay avy manomboka ny orinasa farak'izay kely manana mpiasa mihoatra indray hatramin'ny orinasa farak'izay lehibe dia afaka mangataka famatsim-bola afa-tsy amin'ny FMFP avokoa entina ampiofanana ny mpiasa eo anivon'ny orinasany. Ny anankiray kosa dia ireo vondrona na fikambanana izay manana tetikasa mpampiofanana entina ampiofanana ireo mpiasa izay miasa na eny anivon'ny sehatry ny tsy ara-dalàna ary na ataontsika hoe informel eo anivon'ilay atao hoe projet de type équité na mampitovy tantana. Inona no tokony atao raha amaly izany fiantsona tetikasa izany ianao ka angataka famatsim-bola entina ampiofanana ny mpiasa eto Madagasikara. Navoakanay teny anivon'ireo gazety miseho isan'andro na eny anivon'ny tambanjotra serasera ny FMFP ny andinindiny momba io fiantsona io. Afaka mangataka ny atsipiriany izany fiantsona izany nefa ianao amin'izay sehatra asa misy anao alainao amin'ny trankalany FMFP na koa miantso ety amin'ny foiben'ny FMFP na tonga mivantana mihitsy ety amin'ny akoron-drano Tour Zital 4e étage.
ao anatin'io atsiprian'io dia voalaza ao voafaritra ao daholo ny taratasy rehetra izay ilainao entinao hamalina izany fiantsoana tetikasa izany. Noho izany ary ny dingana voalohany ataonao aloha dia maka ireo antsipiriany momba ny sehatrasa izay misy anao entinao hamalina ny fiantsoana tetikasa. Rehefa nampelantananao ary ny antsipiriany momba ny fiantsoana tetikasa izay eo amin'ny sehatrasa izay misy anao dia vakio tsara izany. Vakio tsara ireo torolalana, ireo toromarika, ireo zavatra rehetra ilaina entinao hananganana ny drafitrasa hamalinao ny fiantsoana tetikasa. Eto ihany koa manomboka ny asanay eto anivon'ny FMFP anampinanao hanangana izany drafitrasa izany. Afaka avokoa ianareo mangataka fanampiana amin'ny alalan'io adresy mailaka io na koa miantso anay na tonga mivantana ety anivon'ny foibe ny FMFP. Ho an'ny orinasa ity fiantsoana ity dia nentina ampifondronana ireo orinasa izay mitovy sehatra. Izany hoe orinasa farafahakeliny anankitelo izay miasa amin'ny sehatra mitovy no mitambatra manangana drafitrasa entina hamalina ny fiantsoana tetikasa. Mbola isy fanampanazavana izay mbola entinao aminao amin'ny fomba fanomezana izany famatsiam-bola izany ny fomba rehetra izay atao ahafahanao mametraka ny drafitrasanao ety anivon'ny FMFP ary tsapaka ary fandaharana izay atolotray anao. Saotra tompoko. Izay ny mikasika ny FMFP ny faefatra amby roapolo ny volana janoary ho avy izao ny fiampitoana farany andraisan'izy ireo ny tetikasa avy amin'ny orinasa amin'ny famatsim-bola amin'ny fampiofanana izay. Ny fiangonana vahao ny oloko dia tsy sasatra ny mampatsiahy ary mitondra ihany koa ny teny ho an'ny mponiny mahajanga ao anatin'ny fotoam-pivavahana sy ny fanakakaizana any Andriamanitra. Ao arahantsika avy hatrany ary ny fanampanazavana sy ny teny avy eny amin'ivy ny fiangonana vahao ny oloko. Mpifaliana indray no entina mandroso ao tokantranontsika miaraka avy ao anatin'izao invité plateau izao izay karana moa zany eto amin'ity fotoana mahafinaritra ity. Ny zava-dehibe dia ny fotoanantsika arampitso asabotsy amin'ny 7 ora maraina eny amin'ny trano fivavahana vahaony oloko ex Ofimata Pasika Manjangabe ao ambadiky ny orinasa Komama na ao ambadiky ny microfinance eny Pasika izany. Raha avaty Analakely ianao dia miala eo amin'ny bebe Baritay dia mitodika Menatsimo dia eo ampitany eo zany ny trano fivavahana vahaony oloko ho antsika zay mandeha bisy. Raha mandeha Bajaja ianao moa zany dia tonga dia miteny hoe vahaony oloko eny Pasika Manjangabe. Ity fotoana ity dia hiavaka tokoa satria iresantsika manokana makasika ny amin'ny atao hoe ny fataterahana tsodrano. Mety ho an'ny olona rehetra na tsodrano avy tamin'iza na tamin'iza no azonao na tamin'ny ray aman-dreny niteraka na tamin'ny manamboninahitra na avy amin'ny fitondram-panjakana na avy amin'ny fianakaviana na ny olo-pantatra indrindra tsodrano izay noraisinao avy amin'Andriamanitra avy any am-piangonana zany natao mpanompon'Andriamanitra dia zava-dehibe ity fotoana ho atrehantsika mianakavy ity satria isy taridalana mazava ho fanamafisana ho fampianarana ampahafantarana anao hoe ahoana ny tokony atao atateraka an'ireny tsodrano rehetra efa noraisinao. Na izany izay nefa dia misy ny fotoana ny délivrance izay efa nanasanantsika amin'ity asabotsy ity satria isy vavaka ho an'ny marary ho an'ny olona manana olana mety voafatitra tao anatina trosa na tratran'ireo karazana aretina miverimberina. Ireo zany dia tena hibatoerana be satria maro zany ny olona izay mihazakazaka tonga mitady an'Andriamanitra dia hita hoe tratran'ireo karazana asana devoly voafatotra amin'ny aretina dia mitondra fahantrana ho an'ilay olona ilay aretina satria tsy afaka miasa tratrana fanilikiliana ilitry ny olona rehefa aveo dia izay indrindra no antony zany ilay délivrance na ilay vavaka fanafana fandroahana devoly. Ao anatin'izay dia ianao no mamantatra zany any atokantrano mahita an'izao fandaran'izao sy maheno dia mamantatra ianao hoe inona le zavatra miverimberina amin'ny fiainanao dia ny anaran'ireny zavatra miverimberina ireny dia atao hoe ozina. Mety ho vokatry ny nataon'ilay olona io na vokatry ny fahotany, vokatry ny fanompo-tsampy, vokatry ny nataon'ny ray aman-dreny tany aloha tany amina fanompo-tsampy na ihany koa hoe vokatra na famosaviana
vokan'ny famisaviana moa dia matetika mitranga avy amina fialonana zany hoe matoa misy mamosavy amin'ny fiainanao ka dia misy disadiso ao misy fialonanao reny matetika mahatratra ny fianakaviana maro ao anatin'izay famisaviana izay ireny anefa dia tsy vita ary tsy azo vahana amina resaka fanompotsam-pindray fa ohatrany hoe efa misy devoly le olona anankiray tratrana fatorana fanaratsy dia ampiana fanaratsy afindray amotika ny fiainany dia izay zany no mantonga an'izy hoe tsy misy fanafodiny afa-tsy ny vavaka fanafahana amin'ny anaran'i Jesosy ny herin'Andriamanitra miasa ao anatin'ny fiangonana no entina manala na mandroaka ireny fanaratsy ireny. Ho anao tsy dia mahita tory amin'ny alina tratrana tension miaka-midina na ihany koa hoe misy karazana aretina tena maromaro mety mifamatotra amin'ny fiainanao izay hitanao mihitsy hoe mikiky ny volanao isaky ny mba misy vola miditra dia miha-mitotongana amin'ny fiainanao satria kikisy ny aretiny foana isam-bolana isa-tapa-bolana isaky ny mba mandray vola ianao na tapatapako ny volana iny na any amin'ny faran'ny volana dia tonga foana io aretiny io dia mandra-paoviana ary ny ainanao amin'izany tsy aleo ve ho afahanao anatin'izany ianao raisy ny fanapa-kevitra fotoana mety ity tsara indrindra ho anao ho ia hoe rahampitso asabotsy amin'ny 7 ora maraina tsy diso eny amin'ny trano fivavahana vahoan'ny oloko eksa ho fimatapasika manjangabe ambaditry ny oronasa komama asoanao dia asoanao fotoana ary apety indrindra ny fiainanao isy vavaka ho an'ny ankonana fianakaviana ho anao anatin'ny tokantrano isy délivrance matanjaka amingorantsika ifotony hoy re karazana asana devoly mampanofo ratsy anao fanamanambady anao amin'ny alina dia lasa miady foana nareo mivady korotana tokantrano efa nandritry ny 5 taona 7 taona tsy mety milamina tao daholo ny fomba rehetra andaminana azy fa milamina kely herinandro dia ao anatin'ny 3 herinandro mikorotana dia ohatra izay foana dia mijalina le ankizy miaina ao anatin'ny tokantrano raha dia ankalaso ohatrany hoe maditra ho azy le ankizy mandendehana izy dia tsy miverina satria ohatra ny leo izy miditra ao anatin'ny tokantrano fa ohatra ny kitrakitra foana ahoana ny fomba andaminana an'izany izay no manasako anao sady andraisanao tsodrano hitahian'Andriamanitra amin'ny fiainanao ahafahanao miomana ihany koa ny amin'ny hoavy mandrakizay ramby aly eto ambonin'ny tany zava-dehibe dia ny fahafantaranao fa mandalo zao fiainana zao sy ny filany fa ny manao sitrapon'Andriamanitra maritra mandrakizay ka ny ainanao eto ambonin'ny tany io dia tsy ho amin'ny fijaliana sy ny fahoriana foana ao anatina tahotra sy tebotebo foana fa afaka ho vain'Andriamanitra afaka ho amboarin'Andriamanitra afaka ho karakarain'Andriamanitra zany ao anatin'izay rehetra zay ka dia ohatr'izay angamba ny fandarantsika fanentanana aloha teto amin'ity plateau ity androany fa tongava rahampitso asabotsy amin'ny 7 ora maraina eny amin'ny trano fivavahana vahoan'ny oloko eksa ho fimata pasika majangabe ambaditry ny oronasa komama ny ozona rehetra zay mahazo anao dia ho avadika Andriamanitra ho tsodrano ho fitahina ho amin'ny fiainanao isy vavaka matanjaka ao anapitehantsika an'izay karazana ozona zay mety mianjady sy namotika amin'ny fiainanao hatramin'izay raha mahita fahitalavitra dia amin'ny écran ny laran'ny telefôna ho an'ny mionjam-peo dia 034 21 753 50 034 21 753 50 tahin'Andriamanitra isika mianakazy veloma tompoko. Ny maresaka angazety ny gazety izay nivoaka tamin'ity andro ny zoma afa 17 ny volana janoary izao miresaka politika ny trangam-piarahamonina no tena votoatiny ireo gazety izay nivoaka tamin'ity androany ity ho arahantsika eo mi micro ny sitraka Ranjatovo. Ireto indray ary lohateny gazety izay nisongadina tamin'ny tsy andro ny zoma fa 17 ny volana janoary taona 2024 ity. Ny trangam-piarahamonina trano no asongadiny ny gazety izay mpiseho isan'andro voaray amin'izao fotoana izao. Amboly manamboly fatin-dehilahy tsy nisy orona sy vavy ary efa nohan'ny aliky hita tao anaty kirihitra izay hitantsika eo amin'ny pejy 2. Eo amin'ny tontolo ny fiainam-pirenena kosa indray naina Andrea Tsitoainy ireo olany vahoaka ny vahaolako izay hitantsika eo amin'ny pejy 2 hatrany. Antao Madiniky mpisantoka hozandary saika olany rafozam-baviny izay hitantsika eo amin'ny pejy 2 hatrany. Naratra mafy be ny tanàna sy ny mpanolo-tsaina voadatroka tany Antsohi ao amin'ny pejy 2 hatrany ho ahitantsika an'izay. Ho an'ny gazety Tia Tanindrazana indray kosa naina Andrea Tsitoainy tsy manam-pahavalo ao amin'ny pejy 3. Antananarivo mila soroana Jenizao Gaboraraka ao amin'ny pejy 4. Fanisana fitaovam-piadiana zato ny basy voaisa sy voamarina ara-dalàna isan'andro ao amin'ny pejy 1. Ny Prime Ministra Tsay Christian ny filoha ny tompon'ny teny farany ao amin'ny pejy 2.
ho entitra ny be ny tanàna ndria tsy toainanainy aoka ifanaja sy anara-tanàna ary atsapateny sika ao amin'ny pejy 7 filan-kevitry ny ministra ho foanana ireo mpiasa-panjakana matoto misy 3 alina ao amin'ny pejy 4 toetrandro ikijaindray ny orana ao anatin'ny 3 andro ao amin'ny pejy 5 ho an'ny gazety jejo kosa indray vady sary-piaro nokapainy tamin'ny famaky ilay ramatoa ao amin'ny pejy 2 etsakilan'izay ambopo fantany fahofaty izy mitantara ny olotiny ho an'ny gazety bojy no etsintsika mamarana azy azakazaka bisikileta manala volotongotra ny mpandray anjara ao amin'ny pejy 5 efitra mety ataony trano fitoerany ilay boina 727 ao amin'ny pejy 4 ny vaovao iraisam-pirenena raha ny ady eo amin'ny Iran sy ny États-Unis no nitazana ny sainy maro tao anatin'ny roa herinandro izay fa amin'izao fotoana izao fantatra ny firenena izay nanapoaka ilay Boeing 737 izay nahafatesana olona manodidina 470 Manoloan'izay dia mitaky ny fanjakana kanadiana ny hanasaziana farany izay mafy ny firenena izay nanapoaka ity Boeing 737 ity. Eo ihany koa ny mikasika ny fahamaizan'ny ala any Australie efa eo amin'ny efa-bolana eo no nisy firehetana tao anatin'ny ilay ala be any Australie nanampy amin'ny famonoana afo ny forotsahany ranon'orana tao anatin'ny 2 andro ny fanisy. Ho rahantsika izay fanampanazavana izay hiarahantsika amin'ny Sara Pelaiv. Le ministre canadien des Affaires étrangères et ses homologues britanniques mitaky ny fahamarinana ny mpitondra ao Canada manoloana ny firehetana nisy teo amin'ilay fiaramanidina Boeing 737 vokatry ny tifitra bomba nalefa ny miaramila iraniana ka nahafatesana olona miisa 470. Tsy ekenay hoy ny mpitondra ao Canada raha avelandalo fotsiny ireo ainana fohy no netraketraky ny miaramila iraniana ireo. Didina ihany koa ny fandraisana ndraikitra avy amin'ny mpitondra iraniana mba ho elohina ireo nahavandoza mba hanjakan'ny fahamarinana eo anivon'ny firenena sy fangaraharaana eo amin'ny fitantanana ny olona tsirairay eo amin'ny firenena misy azy. Nilaza ny filoha iraniana Hassan Rouhani fa tsy maintsy saziana ireo izay tomponantoka tamin'iny raharaha iny mba hisiany fitoniana eo amin'ireo vahoaka ny aran'ny fahoriana sy mba tsy hisiany aiyay eo amin'ny fivezivezeny rehetra. devait punir tous les responsables du drame et a demandé la formation d'un tribunal. La pluie, enfin. Mba nisentso ireo mpamonjy voina any Australie sy ireo vahoaka rehetra tamin'ny firotsahan'ny orana tany an-toerana 2 andro aksesy izay. Marina manko fa naharitra efa-bolana ny firehetana nahazo ny ala tao Australie ary niezaka namono ny afo hatrany ireo mpamonjy voina nandritra izay efa-bolana ny sesy izay fa tsy nahatana mihitsy. Hatramin'ny isian'izao firehetana izao dia efa tafakatra 720 ireo olona namoiny ainy, trano fonenana maheriny 2,000 no ravan'ny afo tanteraka ary faritrala mirefy 1 kilometatra tora-dro sy biby kila forehitra efa tsy isaina intsony. Manampy betsaka ireo vahoaka Australie sy ireo mpamonjy voina izao firotsahan'ny orana izao na dia tsy mahafaty ny afo manontolo aza izany fa mba efa manana fanantenana izy ireo fa tsy hitatra intsony ny afo. Iny maresaka iraisam-pirenena iny ihany koa no namarana ny fotoana ny fampahalalam-baovao tamin'ity atoandro ity hisorako anao hanetokatrano any nanaraka sy nanjoy hatramin'ny farany ny fotoana ny fampahalalam-baovao hisorana ihany koa ireo namanampanao gazety sy ireo teknisianina niara-nisalana handro namasaka nahafahana nampita ny vaovao tamin'ity atoandro ity ny tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho antsika rehetra hanetokatrano any veloma toko.
Institut supérieur des paramédicaux novateurs de Madagascar, ISPN-MAD, Université internationale professionnalisante, travail, exécution, réalisation. ISPN-MAD, filière aide-soignante et secrétaire médicaux niveau BEPC, Boulamtoun Fisuratananarana, ISPN-MAD, filière aide-soignante et secrétaire médicaux, Nanultra Wanaoteo, niveau. Mbola mitony fisoratana anarana ao amin'ny cours CEPE Black Barday Ambomandam sy ny CEPE Mangarivotra 10 metatra miala ny Brown Fokontany ny Mangarivotra, ny cours BEPC sy ny BAC série A CD, ny cours CEPE nanolotra ho anao teo ny vaovao. Agarbaty tsara, agarbaty refresh sy agarbaty frutella, antra voankazo maro isan-karazana nanolotra anao teo.